Izay ny amin'iny resaka héroïne iny, fa resaka sokatra indray eto no resahantsika. Sokatra miisa hatrany amin'ny 230 saika aondrana an-tsokosoko mihazo ny faritra ivelan'i Madagasikara no sarona ihany koa ny hariva teo tetsy amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena tetsy Ivato. Tao anatina valizy roa moa no nanafenana ireto sokatra ireto ity tranga ity, izay matetika tokoa no ahitana azy raha ho antsika eto Madagasikara manokana. Sary avy hatrany. Tsara zany le fandehan'ny izy e. Tsika Ivato a manana ny scanner. Ireo entana ireo zany a nalefa soute ireo entana ireo. De rehefa mandeha soute le izy a, mandeha aloha eo abattoir zany ny enregistrement an'le bagage a, miditra mankao amin'ny soute. Rehefa niditra soute zany le izy a, de misy scanner ao, scanner an'ny Samagan de scanner an'ny douane. Rehefa tonga teo aminay a, mandalo le entana dia suspecte zany le image, zavatra boribory maromaro no ao anatin'le valise. Tapa-kevitra zany ny douanier hoe mijanona ireto entana ireto a, fa ho visitena, ho antsoina ny tompony. Rehefa natao ny annonce dia mbola tsy mipoitra zany le tompony. Rehefa tsy mipoitra le tompony amin'ny annonce dia zay no mahatonga an'ilay izy hoe aa tsy maintsy ho atao ny famahana an'ireto zavatra ireto. Dia zao mibaribary amintsika mianakavy zao zany sokatra ireo zavatra ireo. Hatreto aho zany ny tena zavatra mahafinaritra zany dia hoe mba tsy lasa indray aloha ireto sokatra ireto. Ny destination finale ny tompon'entana ny retraretra satria mety faux document no miainga ao anatin'io dia miankina amin'ny enquête. Zao zany zao zay vao hanomboka hanao enquête.